Lafo vaovao hafa tanteraka kosa indray, misy lalana mifehy ireny hevitoerana fisotroana zava-pisotro misy alkôla ireny. Isany amin'izany ohatra ny ora izay fikatonany izay mitarika tranganjavatra maro, ary toka tsy voaja ny ora fikatonany ireny toerana ireny raha tsy ilaza ankoatra ny tsy fandriam-pahalemana teraka izany isika. Tsy mitsahatra ny mampatsiahy sy manentana azy ireny ny avy ao anivo ny prefektura ny pôlisy. Manamafy ny préfet de police fa tsy maintsy amin'ny sivy ora alina no mikatona ireo toeram-pisotroana rehetra eto Antananarivo. Fepetra izay natao entina anamafisana ny filaminana. Mikasika ireo toerana fanaovana karaoke manokana, nisy kosa ny fandaminana vaovao no raisina. Ya, ny bar aloha izany dia efa tsy maintsy mety amin'ny sivy alina. Mandritry ny herinandro izany tsy maintsy mety amin'ny sivy alina. Ny karaoke izany misy fisorana tamin'ireo tompona karaoke ara-dalàna zany, dia nangataka ireo zany mba ny zoma sabotsy zany mba hoe mba retardena kely zany a, satria eo zany vola hoe nyraiky fitenenina hoe mba zoma magnifique e. Di bao ny maromaritra iraisana amin'izany dia amin'ny folo alina ny zoma sabotsy. Fa ny lahatra zany efa miverina normal satria efa miasa indray ny mpiasa ny latsinainy. Io anie ilay eo ilay salubrité publique dia ilay tranquillité publique zay ny tena hojerena anao izany a, satria miteraka tapazo nocturne matetika ilay bara sy karaoke ireny. Ny atin'ny ray koa ndraindray koa zany ilay mpanao ratsy pour tuer le temps zany dia any aloha. Any aloha no manala azy na any koa no manao ny plan d'action. Ie, misy ny ezaka nanao taratasy any, misy ny tsy anara-dalàna dia voatery sotomina ny taratasiny. Efa amin'ny akapobeny zany dia nanaraka an'le arrêté daholo, surtout bara zany nanaraka daholo. Karaoke zany somary mihoatra kely iny tsy dia anona, fa le matramo roa maraina sy anona kosa aloha dia efa tsy ekena mihitsy, satria alohany mpiasa hiasa sy mpianatra atory amin'ny alina dia amin'ny atoandro miasa. Nambaran'ny teo anivon'ny préfecture de police fa atreto dia manaraka ny fepetra napetraka ho any tsy maintsy andina ara-potoana ny toeram-pisotroana sy ny fanaovana karaoke. Atreto dia mbola tsy nisy ny fanidinana atao fa betsaka amin'ireo tompon'ireny toerana ireny no miezaka miditra amin'ny sehatra ara-dalàna. Mitohy ihany koa ny ezaka fanaraha-maso fanamafisana ny fitandronan'ny filaminana eto andrenivohitra izay tanterahan'ny polisy, ny zandarimarim-pirenena miaraka amin'ny miaramila.